Mpifidy miisa 462 no voarakitra tao anatin'ny lisitry ny mpifidy vaovao ato amin'ny fokontany Mahavoky Avaratra tamin'ny fanavaozana ny lisitry ny mpifidy. Tsy mavitrika anefa ny mponina ato amin'ny fokontany. Tonga manamarina ny anarana ato anatin'ny lisitry ny mpifidy na efa tapa-bolana izay no nahatongavan'ny lisitra ato amin'ny biraom-pokontany, hoy ny sefo fokontany, izay hanentanany ny vahoaka. Mavitrika mbola tsy dia mavitrika ireo zany mijery liste electorale ka zay namboarany antso avo eto mba hijery ny anarany sao dia avy le fotoana vao hikoropadropaka dia voatery tsy tsara zavatra izay ary misy fotoana moa ka fanoratana anarana ka sao dia tsy voasoratry anarana rehefa tsy hita ao dia tokony mijery ny anarana zay tsy hita moa dia mameno anarana izay ato amin'ny fokontany ka tonga eto efa elaela izy io mba mi-verifier ny anarany ato amin'ny liste electorale ato isika isam-batan'olona izay manakara-panondro. Anisan'ny mbola nentanan'ny sefo fokontany ny vahoaka ato Mahavoky Avaratra ihany koa ny mikasika ny hetran'ny trano sy ny hetran'ny tany 2013. Taratasin'ny hetra miisa 342 ihany no mbola lasa anivon'ny tokantrano ato anatin'ny fokontany, raha mponina miisa 1570 ny ato amin'ny fokontany Mahavoky Avaratra. Ka mitongava nareo mangala ny hetra tranonareo satria betsaky ny tsy fantatranay le adiresinazy ny anarany dia izay no mahatonga iantsovanay anareo izay manan-trano mahatsapa fa misy hetra trano ato. Ahitana vakim-paritra valo ny ato amin'ny fokontany Mahavoky Avaratra. Miantso hatrany ny mponina ny tompon'andraikitry ny fokontany mba tsy hiraviravy tanana fa hijery ny andraikitra tandrify azy eo amin'ny fampandrosoana ny fokontany sy ny firenena fa indrindra raha ny resaka fifidianana.